May eto Ambohijatovo, eto amin'ny fivarotam-boky. Tena jerena. Oay. Eto amin'ny fivarotam-boky io. Efa misy pompier ihany fa ohatran'ny tsy mahavoa afo intsony. Efa tsy voafehin'ny pompier intsony ilay izy. Tena mbola aty amin'ny faritra ny fivarotam-boky izao ity. Oay Tompo ô! Pompier be anankiroa ireo, oay kosa. Ohatran'ny hoe tsy manondraka mihitsy ilay avaria io izao no ry izao no ohatran'ny hitako active nefa ohatran'ny tsy. Ambohijatovo io lalahy, Ambohijatovo eo amin'ny fivarotam-bokin'Ambohijatovo. Dia mbola partie an'ny fivarotam-boky daholo io io may io izao fa tsy mbola tsy tody any amin'ny fivarotana solomaso. Juste face-n'ny planète mihitsy. Jerenao anie ilay fil jirama. Hay ny téléphone an'i Idéal teo? Hay. Mety cinq mètres miala amin'io dia efa mamay be, efa tsy afaka anatonana intsony. Eh, efa hitanao izao ry misy efa misy pompier mitifitra ange ry aloha ry e. Fa ohatran'ny hoe kelikely ilay izy dia tsy voafehiny. Tsy mahavono an'ilay afo mihitsy ka ilay filan-jirama efa may daholo. Oay, tena may tanteraka. Tonga dia tsisy fivarotam-boky intsony aloha izany eto Ambohijatovo satria na ilay boky ary ange tsy tia rano e. Tondrahan zareo rano dia efa sady simba ny rano, izay tsy main'ny afo simba ny rano. Tena tsy mahavono an'azy mihitsy ilay pompier.